Fitiavana manala rehetra ao amin'ny tompo ampitomboina ho anareo ani ny fahasoavana sy ny famondram-po ary ny fitiavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Anio alahady voalohan'ny volana Jona 2024 alahady fahaenina manaraka ny Pasika iombonantsika amin'ny fanasan'ny tompo ary ibanjinantsika indray aloha hevitra vaovao manao hoe an'ny tompo ny fahefana. Andeha iombonantsika ny hira fanentanana hazakazaka masina. Gesù Cristi dupituta in mahanga tsikiza Yuhenda tsaprahan sakuva Tipiaza kazakupaka Adevi isikayaraka Anuyata Iyaza kazaka Futur si filaza Antara Ilava Gasikara Gesù Cristi ducitur Undinetu apifu Ana Inalta Gasikara Iana Anu Veritata Adevi Isikayaraka Anu Yaja Iyazaka Futur si filaza Antara Imana Gasikara Isikayaraka Anuyata Iyazaka Futur si filaza Antara Imana Gasikara Andeha amin'ny sidiran'ny tompo isika ny alalan'ny salamo sy ny hira efa voalahatra. Ampimbina amin'ny feontsika mpanao salamo isika manao hoe mitady amin'ny Jehova dia mamaly azy ka manafaka azy ny taotro rehetra. Mijery azy ireo ka miramirana sady tsy mangaly amin'ny tavany. Ijeo manitra ety ny anso dia mihaino Jehova ka namonjy azy amin'ny fahoriany rehetra. Nanjery Jehova mitombo manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Andramaka izaho fa tsara Jehova sambatra izay olona miaraka aminy. Amen. Jehovah
ivavaka isika dia rainay tokoa ny anaranao ry tompo Andriamanitra io satria tena anao ny hery sy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety ambonin'ny tany dia rainay ianao no ny amin'izao volana vaovao izao indray omenao anay ankasitrahanay ny fitantananao ny fiainanay rehetra ary omenao indray izao andro anio izao izay azonay miombona eto an-tranonao isaotra sy derany anaranao Tompo meteza natrika anay amin'ny alalan'ny fanahy masina dia avaozy isan'andro amin'ny alalan'izany fanahinao masina izany izahay mba azonay tena tafaombona tokoa aminao ilay Tompo Andriamanitray anekenay ny fahefanao dia meteza natrika anay ianao ary raiso hoanitra kasitrahanao izay rehetra tanterahanay amin'ity fanompoam-pivavahana ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatanay ny vavakay amen. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny arabana ny ankizy sy ny tanora rehetra natratra ty andro anio ity indray hitsangana ianareo anao amin'ny hira efa voalahatra. Ivavaka isika Jesosy indreto ny ankizy sy ny tanora vonina andre ny teninao tario amin'ny alalan'ny fanahy masina azona mahatakatra ny sitraponao amen. Ny tenin'Andriamanitra izay atolotra ho anareo amin'ity andro anio ity dia ny tantara faharoa toko 5:20 ny andinin'ny 9 tapany farany ihany. Tantara faharoa toko 5:20 ny andinin'ny 9 tapany farany ihany amin'ny anaran'i Jesosy fa Andriamanitra no mahay mamonjy sy mampahalavo amen. Ny tantaran'i Davida sy Goliata no andehaka antsika ny afatra amin'ity anio ity andraisantsika ny fampianarana. Fantatsika tsara fa i Goliata dia miaramila tena lehibe ary mahay miady tao amin'ny firenen'ny Filistina izay andeha hiady amin'ny zanak'Israely izy. Ka rehefa tonga ny fotoana dia lasa izy nakany amin'ny Saoly mpanjaka sy ny miaramilan'ny Israely dia nanao hoe avoay izay lehilahy matanjaka ao aminareo miaramila iray ihany hifanandrina amiko ka raha maharesy ahy io miaramilanareo io dia ho resinareo ny Filistina manontolo fa raha resiko kosa izy dia ho resinay ianareo. Natahotra dia natahotra Saoly tamin'izany fotoana izany ary dia
i Davida no sanjoro, i Davida izay mpiandry-ondry, mbola tanora dia tanora tokoa, tsy mba isan'izay miaramila na isan'ny tafika mba afaka miady, fa izy no nijoro ary dia hoy izy hoe ianao manatonay amin'ny sabatra sy ny lefina ary ny lefim-poy, fa izaho kosa manatona anao amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitry ny Israely tompony maro. Dia natahotra Saoly kanefa dia nikiry Davida hiady amin'ny Goliata, nampiakanjona fiarovany Davida dia namena fitaovam-piadiana, fa rehefa hihetsika Davida dia tsy tafahetsika izy dia nasainy nalana daholo reny rehetra reny, fa vato-kolonjy anankidimy miampy atsamitady kely anankiray andefasana an'ilay vato ihany no nentin'i Davida hifanandrina tamin'ny Saoly. Rehefa hifanandrina tamin'ny Goliata, rehefa tonga teo anoloan'ny Goliata izy tsy nila nanao ninina akory fa ilay vato kely natsipy tamin'ny atsamitady ihany dia nampienjeran'ny Goliata ilay ngeza be miaraka amin'ny fiarovana maro dia maro eny aminy. Rehefa nienjery Goliata dia nalain'i Davida ny sabany ary dia notsindrominy tamin'iny Goliata ka dia maty. Izany ny fomba nandreseny Davida ny Goliata. Fa raha jerentsika amin'ny maha-olombelona ny zava-misy, tsy tokony naharesy an'i Goliata mihitsy Davida raha izay zava-niseho izay, saingy izao Jehovah Andriamanitra no niady ho an'i Davida ka nampandresy azy, satria izy Andriamanitra no mahay mamonjy sy mampahalavo. Dia ho antsika ankizy sy tanora, andeha isika hatoky an'Andriamanitra, fa izy Andriamanitra ihany no manana fahefana ka afaka mamonjy sy mampalavo antsika. Man'Andriamanitra irery ny voninahitra, andao hivavaka isika. Jesosy isaoranay ianao no ny amin'ny teninao, mampatsiaro anay fa anao Andriamanitra tokoa ny fahefana, ka ianao no afaka mamonjy anay sy mampalavo anay araka ny sitraponao. Ataovy mahay matoky anao izahay ary meteza hiara-dalana aminay ianao. Misaotra indrindra Jesosy. Amen. Miombona mivavaka isika ry havana. Ry Andriamanitra ray ny masina indrindro, mbola misaotra anao zahay satria no fitahinao dia mahazo izao fotoana izao indray izay ahafahana miaina mamaky sy miaino ny teninao. Mangataka ny herin'ny fanahy masina izahay hitoetra ty anatinay tsirairay avy, na ny hamaky ny teny na ny handray ny hafatrao, mba tena hifantoka tanteraka amin'izay nifandraisana ny teninao izany, fa tsy havilin'ny Satana anao zavatra. Ny mpanomponao izay hitondra ny hafatrao ray malalo, mba feno ny fanahy masina ka ampita fiainana, ampita fanefetoetra tsara ho anay vahoakanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay tompony fahefana rehetra no ivavahanay. Amen. Iaraka makiseny teny soratra masina isika ry havana. Ao amin'ny fanekena taloha, boky ny tantara faharoa, toko 520, ny 1 ka hatramin'ny 12. Rehefa hita dia hovakiana amin'ny anaran'ny Tompo. 5 taona Mazia fony nisy vao nanjaka, ary 7 taona no nanjakany tany Jerosalema, ary ny anarany reniny dia Joadana avy any Jerosalema. Ary nanao izay mahitsy teo imason'i Jehovah izy, nefa tsy dia tamin'ny fony rehetra.
ary noho ny tafapetraka tsara tamin'ny fanjakana izy dia novonoany ireo mpanompony izay namono ny mpanjaka rainy. Nefa ny zanak'ireo namono dia tsy mba novonoany fa nataony arak'izay voasoratra ao amin'ny bokyny lalàna dia ao amin'ny bokyny Mosesy izay nandidiany Jehovah hoe ny ray tsy atao maty amin'ny ataon'ny zanany ary ny zanaka tsy atao maty amin'ny ataon'ny rainy fa samy ho faty amin'ny fahotany avy ny olona. Ary novoriany Amasiany Joda ka nalahany araka ny fianakaviany avy dia araka ny mpifeharivo sy ny mpifehizato avy amin'ny Joda sy Benjamina rehetra dia nisainy ny hatramin'ny 20 taona no miakatra ka olona 3 hetsy voafatona no hitany izay azo nalefa hanafika sady nahatandefina sy ampinga lehibe. Ary nisy lehilahy mahery iray hetsy tamin'ny Israely no karamainy talenta volafotsy 100. Nefa nisy lehilahin'Andriamanitra tonga tao aminy ka nanao hoe ry mpanjaka, aza velana araka anao ny miaramilan'i Israely fa tsy omban'i Jehovah ny Israely dia ny taranaky ny Efraima rehetra. Fa mandehana ihany ianao ka manaova ary mahereza amin'ny ady fa ataon'Andriamanitra lavo anoloan'ny fahavalo ianao. Fa Andriamanitra no mahay mamonjy sy mampahalavo. Ary hoy Amazia tamin'ilay lehilahin'Andriamanitra ka ataontsika ahoana ny amin'ny talenta 100 no meko ny miaramilan'i Israely. Ary hoy ilay lehilahin'Andriamanitra taminy Jehovah mahay manome anao mihoatra lavitra noho izany. Dia navahany Amazia ireo miaramila tonga tao aminy avy amin'ny tamin'ny Efraima ireo mba hody indray. Ary nirehetra ny fahatezerandreo tamin'ny Joda dia lasa nody izy sady tezitra indrindra. Ary Amazia nitombo hery dia nitarika ny vahoakany ka nakany amin'ny lohasahan-tsira ary nahafaty iray alina tamin'ny taranak'i Seira izy. Ary ny iray alina sisa nataony taranak'i Joda sambobelona dia netiny teo atapon'ny antsambato ary navariny teo ka montsamontsana izy rehetra. Hotoizatsika ny famakiana soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao filazantsara araka ny Matio 10 andininy 9 ka hatramin'ny 130. Ary hofaranantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny epistily nosoratan'i Jakoba 4 andininy 1:10 ka hatramin'ny 7:10. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Koa amin'izany aza matahotra azy ianareo fa tsy misy afenina izay tsy aseho na takona izay tsy ho fantatra. Izay lazaiko aminareo ao amaizina dia ambarao eo amin'ny mazava ary izay reny sofinareo dia torio eo ambonin'ny tapitrano. Ary aza matahotra izay mamono ny teny nefa tsy mahay mamono ny fanahy. Fa aleo matahotra izay mahay mahavery ny fanahy sy ny teny ao amin'ny elo. Tsy varidimy vety ihany va ny vidiny tsitsina roa nefa tsy misy na dia iray akory aza amin'ireny ho latsaka amin'ny tany raha tsy avelan'irainareo. Fa na dia ny volondohanareo aza dia voaisa avokoa. Koa aza matahotra fa mihoatra noho ny tsitsina maro ianareo. Aza mifanaratsy rahalahy izay manaratsy rahalahy na mitsara ny rahalainy dia manaratsy ny lalàna sy mitsara ny lalàna. Fa raha mitsara ny lalàna ianao dia tsy mpakatoa ny lalàna fa mpitsara. Iray ihany no mpanome lalàna sy mpitsara dia ilay mahavonjy sy mahavery. Fa iza moa ianao no mitsara ny namanao? Ianareo izay manao hoe anio na ampitso dia akany anano izahay ary hipetrany herintaona ka hividy sy hivarotra ary azo tombom-barotra
kanefa tsy mahalala ny ampitsy ianareo. Inona moa ny ianareo? Fa zavona ihany ianareo izay miseho vetivety dia levona. Fa aleo manao izao: raha sitrapony tompo ka velona izahay dia ataonay izao na izany. Fa izao dia mirehareha amin'ny fahasahinareo ianareo, ratsy ny fireharahina rehetra toy izany. Koa izay mahalala anao soa nefa tsy manao dia helika ho azy izany. Amen. Amin'ny fifaliana riavana no isaorantsika an'Andriamanitra, manome antsika tombonandro ka mampiditra antsika amin'izao volana Jona izao. Volana atokana ho an'ny ankizy ka miaraba manokana anareo ankizy. Volana manamarika ny fiainam-pirenentsika, miaraba antsika malagasy sahady. Ary volana iompana ny perikopy FJKM amin'ny lohahevitra hoe an'ny tompo ny fahefana. Anaiky ny fahefan'ny tompo amin'ny alalan'ny fanahy masina ny isika mandritra ity toriteny ity. Ny tantara faharoa toko fahadimy amby roapolo andininy voalohany hatramin'ny faharoa ambin'ny folo no ifonosan'ny afatr'Andriamanitra amin'izao alahady izao. Tsisy andininy anankiray avana fa izy rehetra dia hotsongatsongaina ao anatin'ity afatra ity, ampitaina ny sitrapon'Andriamanitra amintsika riavana. Mia mahelo vaika ny fitadiavam-pahefana eto amin'izao tontolo izao, na amin'ny sehatra iraisam-pirenena, na amin'ny isam-pirenena, na eny amin'ny fiarahamonina, tonga hatrany an-tokantrano azy. Izany hoe ikirizana ny azona toerana ambony mba ifehezana ny mpiarabelona, ny mpiray toeram-piasana, fiarahamonina eny ny firenena. Tadiavina izay atoteny mba ahafahana mandraona ny manodidina, ametrahana ny fahefana, karohana amin'ny fomba rehetra ny vola mba hahazahoana koa mifehy ny toe-javatra rehetra izay mitranga, na ara-pahasalamana na ara-pitsarana eny ara-piarahamonina tsotra izao. Apetraka mipaipaka rehetra ny amin'ny fifidianana, tsy eny amin'ny fiarahamonina ihany fa indrisy na dia tia misehitry ny fiangonana azy.
rehefa azo anefa ny fahefana dia tsy ampiasaina araka ny sitrapon'Andriamanitra zany ka tonga mahateraka fahavoazana ho an'ny manam-pahefana ary mahafarahitiny ny manodidina azy. Zany riavana ny resaka manodidina ny atao hoe fahefana raha amin'ny fiarahamonina sy izao tontolo izao. Ato amin'ny tantara faharoa toko 520 voalohany hatramin'ny faharoa 20 dia ho jerentsika kosa ny tantarany mpanjaka Amazia. Amazia ny hevitry ny anarana dia hoe Andriamanitra no tompony hery, na koa ny hoe matanjaka Andriamanitra. Ny tantarany Amazia dia sady voasoratra ato amin'izao tantara faharoa toko 520 zao, ary voalaza koa any amin'ny mpanjaka faharoa toko 420. Tantara anankiroa mitovy ireo manolotra ny fehiny fanjakany Amazia izay nitranga manodidina ny 770 talohan'ny Kristy, tokony ho 340 taona lasa zany, miainga aty amin'ny taona iainantsika. Tantarany Amazia dia manambara mazava fa na mpanjaka azy ianao dia tsy hanao ny fahefana, na manambola toy inona azy ianao dia tsy hanao ny fahefana ary tsy hanvola ny fahefana, fa Jehova no tompony fahefana. Tsy han'ny olona ny fahefana, tsy hanvola ny fahefana, fa han'ny tompo. Tsy han'ny olona ny fahefana eo amin'ny 9 sy faharoa, ary afaka makeo amin'ny 9 isika ampitakavanana kely eo. Tsy han'ny olona, tsy han'ny mpanjaka Amazia ny fahefana. Ambarany soratra masina eo amin'ny 9 fa tany amin'ny taona 770 talohan'ny Kristy, araka ny tsy hany tantara eto amin'ty 9 ity, dia mbola tanora tokoa Amazia raha miakatra eo amin'ny seza fiandrianana. 5 taona izy no nanomboka nanjaka nandimby any Joasy rainy, ary teo amin'ny firenen'ny Joda, zany hoe ny tapany atsimo, firenena kely nitokana tamin'ny zanak'Israely no nanjakany. Raha nanjaka 7 taona izy vao niakatra teo amin'ny seza fiandrianana, ny taony voalohany indrindra dia ny nametraka ny rariny teny amin'ny fitsarana. No tsarainy ireo namono ny mpanjaka Joasy rainy, ka narahany tsara ny lalàna, vonoana izay namono, fa ny taranany kosa tsy sidirany amin'izany. Nametraka ny rariny tamin'ny fitsarana ny mpanjaka Amazia, fa nametraka ny fanjakany ho maro toerana koa izy, ka niantso tafika vaovao. Niantso ny 20 ny lehilahy manomboka eo amin'ny 20 taona mba hiditra ao anatin'ny tafika. Ambaran'ny soratra masina ny vakiana tamintsika teo fa nahazo lehilahy 3 hetsy izy tamin'izany, miaramila andrafitra ny fiarovam-pirenena. Fa tsy afa-po tamin'izany izy, mbola naka koa izy miaramila 2 hetsy, raha ny soratra masina vakiana teo ihany, avy amin'ny firenena tapany avaratra, lay nivaky fivakisana anankiray tamin'ny andron'ny Solomona. Dia ireo zany no heveriny hoe fiarovana ny seza fiandrianany, anamafisana ny fahefany eo amin'ny fanjakana. Misy fanamariana manandanja tsy tokony avelantsika tsotsotra fotsiny eo amin'ny 9 faharoa, dia ilay manao hoe amin'ny anaran'ny tompo, nanao izay mahitsy eo mason'i Jehova i Amazia, nefa tsy dia tamin'ny fony rehetra. Ary rehefa mamaky ty tantara atao amin'ny tantara faharoa toko 520 ity isika, dia mahita tokoa fa raha tonga ny mpaminany nanome tolotsaina azy, zany hoe ny iraka Jehova hitondra hafatra, misy fotoana nanarahany zany, toy ny hoe alefa somodiny miaramila avy any avaratra, dia narahany zany.
misy taona tsy nanarahany zany eo ny andininy fahenina ambin'ny folo ka nambarany amin'ny mpaminany hoe fa iza moa no nifidy anao an'olon-tsainanay rehefa tsy niainy ny feon'ny mpaminany mpanjaka Amazia dia ny koroso ny fitondrany tezitr'Andriamanitra ary any amin'ny farany toko 520 milaza ny hafarany mpanjaka Amazia dia ny vahoakany any no nikomy ka namono azy tany ampandosirana tany izy fa mbola no azainy ny vahoakany. Zany ry havana no azo amin'tinana fa tsy an'ny mpanjaka ny fahefana, tsy an'ny mpitondra ny fanjakana ny fahefana na ny olona aza tsy manana fahefana amin'ny tenany. Raha mamaky ny marika anjara perikopantsika androany isika, tsy misy tompo ny fahefana isika fa any Jehova ny fahefana, tsy an'ny mpitondra fanjakana ny fahefana. Pindran'izy ireny ary ambara ao amin'ny Romanina toko 7:20 fa mbola mpamoahana amin'izay nitondrany ny fanjakana nanomezana fahefana azy izy. Tsy an'ny mpitondra fiangonana akory ny fahefana na mpitandrina izy ireny na mpihevitra rahan'ny fiangonana na mpandray fanasan'ny tompo na koa tompona andraikitra ao amin'ny sampana ny fikambanana, tsy azy ireny ny fahefana. Ambara ny soratra masina koa fa mbola ao ampamoahana izy ireny ny amin'izay nanaovany ny asa masina tamin'ny fahefan'Andriamanitra nomena azy. Ny olona rehetra manana fahefana dia tsy maintsy ahatsiaro ary ampahatsiarovana amin'izao afatra izao fa mpanompon'Andriamanitra ihany izy, fa n'Andriamanitra ny fahefana. Tsy an'ny olona ny fahefana fa tsy an'ny vola koa ny fahefana. Eo amin'ny andininy fahenina hatramin'ny 9 raha fintinina izay voalazan'ny texte dia ny hoe raha naka miaramila i Amazia avy any amin'ny fanjakana avaratra ka nahazo rahetsy, lehilahy rahetsy, dia nanakarama tamin'ny volabe izy, talenta volafotsy 100. Ohatriny zany azo fa 100,000 ariary indray, samy manana ariary zany. Ny talenta volafotsy dia manana ny tantarany ao amin'ny Baiboly. Raha nanomboka nandrafitra ny tabernakely ny zanak'Israely eny amin'ny Exodosy toko 7:30 dia voalaza fa talenta volafotsy natao faladiana ireo andry ny tabernakely. Talenta volafotsy 100 no mandrafitra ny faladian'ny andry sy ny lamba ho an'ny tabernakely. Eto dia talenta volafotsy no nentin'ny mpanjaka Amazia nanarama leo miaramila tavaratra. Raha sandainy zany amin'izao vanim-potoana iarahantsika mian'izao ka atao vola amin'ny ariary dia voalohany aloha ny talenta volafotsy 100 dia milanja manodidina ny 703 kilao, efa mitonina kosa zany a. Ary raha ny vidiny dia manodidina ny 3,740,000,000 ariary, million fa tsy mille ariary. Dia zaraina rahetsy olona izay. Izay ilay herin'ny vola. Namorina miaramila mba hampitombona ny fahefan'ny mpanjaka. Mety tsinjotsinjoko amin'ny firenena toa antsika zany. Mampimenomenona ny olona mpanara-baovao manao hoe fa nahoana no mavesa-danja ny teti-bola ho an'ny tafika ary amaevanina ny momba ny fanabeazana. Atao inona daholo ireo. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, tsy amin'ny vola ny fahefana
nampiasa vola ividianana tafika Amazia fa hoy ny soratra masina hoe ny mpaminany dia nanao hoe havereno andro eo miaramila ireo. Amazia dia nanao hoe dia ahoana zany letaleta vola fotsy efa lasany. Hoy ny mpaminany hoe zao Jehova mahay manome mihoatra noho izay efa lasa. Eo amin'ny andininy fahasivy tapany farany. Jehova mahay manome anao mihoatra lavitra noho izany. Any tompony fahefana hatramin'ny vola kirakaraitsika. Izay lasa tsy amin'ny antony ihany lasany. Fandao hitodika amin'Andriamanitra. Hatoko ny fomba an'Andriamanitra amin'ny fiatrehana ny fiainana ka dia androso tsy amin'ny tahotra. Any tompony fahefana. Eny, mety misy olona samy vidy lafo ny fahefan'ny sasany mba hanjakazakana eo amin'ny toerana anankiray na amin'ny faritra anankiray na ny firenena anankiray izao tontolo izao mihitsy azy. Fa ilofika ihany izy ireo. Ho hita miariary eto amin'izao tontolo izao. Fa tsy ny vola ny tompony fahefana, tsy ny manam-bola no hanjakazaka, fa ny tompo no mahery ary miazona ny fahefana eny amin'ny tanany izy. Ny fintina riava dia ny hoe mitandrema isika. Raha mihevitra isika fa tompony andraikitra ambony na manana fahefana eny manomboka ao amin'ny tokantranontsika dia afaka manao izay tiantsika atao. Diso zany. Raha mieritreritra isika hoe ampy ny vola anaovana tsindry falavo na ametrahana ny hery eo amin'ny toerana anankiray, ny faritra anankiray, ny faribohitra anankiray, ny firenena anankiray, diso ianao. Ny tompony fahefana dia Andriamanitra. Tsy an'ny olona ny fahefana, tsy an'ny vola ny fahefana, fa ny tompo ny fahefana. Mazava tsara ny filazan'i Jesosy ao filazantsara ka ny Matthieu 7:20 manao hoe efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Tsy eto Madagasikara fotsiny no mahatompo ny fahefanan'i Jesosy fa any an-danitra sy ety an-tany. Izao tontolo izao ambany fahefan'izany Jesosy Kristy zany. Mazava ny fandroan'ny bokin'ny Apokalipsy azy amin'ny fahitany Jaon'ny apôstôly manao hoe izy ny tompon'ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Ravana malala, aoka hitodika amin'ilay tompony fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany izy. Dia hitodika amin'ny Kristy ka ametraka tanteraka ny tokintsika amin'izany Jesosy izany. Ny fahefana amin'ny fanapahan-kevitra, ny amin'ny fanompona, ny amin'ny fiainatokantrano, ny amin'ny asa aman-drarantsika, tsarovy, tsy herin'olombelona na hakingan'ny saintsika, tsy ny hery ara-bola no inona, fa Jesosy mife izao tontolo izao. Lay tompony fahefana any an-danitra sy ety an-tany. Amarino araka ny soratra masina ny fahefana. Amen. Hivavaka isika. Isaoranay ianao tompony ny amin'ny teninao indray, mampitandrina anay satria dia tsaronay fa indraindray. Tsy manaiky ny fahefanao izahay. Te handrombaka ny fahefana eo am-pelantananao Andriamanitra izahay, ary indraindray aza dia mampiasa ny vola
mba azona mahazo izany fahefana izany. Mifona aminao izahay Tompo, fa indraindray ihany koa manana fahefana izahay, kanefa tsy ampiasainay araka ny sitraponao Andriamanitra izany fahefana omenanay izany. Ifonanay izany ry Tompo Andriamanitra eo, avela heloko izahay amindrao fo. Tenao anadio anay amin'ny alalan'ny rany Jesosy Kristy izay nalatsa no anay ho famonjenanay. Tompo, avelao ny helokay satria tsaronay, fa tsy mahay manaiky ny fitantananao sy ny fandaminanao izahay. Tsy mametraka anao lohany eo amin'ny fiainanay izahay. Indraindray tena te hibaiko anao Andriamanitra izahay. Diovy izahay ry Tompo Andriamanitra eo, fa mifony eto anatrehanao. Dia matoky izahay fa miaino anay ianao ary mamaly ny vavakay. Fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany no angatahanay izany vavaka izany. Amen. You
andeha iombonatsika ny fanekepona apôstôlika manao hoe mino an'Andriamanitra ray tsy tompo hanao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virziny nizara no napoka Pontio Pilato nombona tamin'ny azo fijaliana maty ka nalevina nitamin'ny fiainantsika nisangana tamaty amin'ny andro fahatelo niakatra ao any an-danitra mipetraka ao ankavanan'Andriamanitra ray soa avy any no haviany izy tsara ny velona sy ny maty mino ny fanahy masina aho fiangonana masina manerana izao ny fiombona ny olona masina ny famelan-kely fisangana ny tena maty ary ny fiainana mandrasitra. Amen. Ivavaka isika Tompo misaotra anao izay ny amin'ity andro anio ity azonay mitondra ny etaentanay eto anatrehanao azonay mitondra izay mba fanirinay eo aminao Andriamanitra ay Tompo anao tokoa ny hery sy ny fahefana rehetra ho indreto izay mahatoky izany fahefanao izany mangataka aminao izahay ho an'ny fiainanay ao anatin'izao volana vaovao omenao anay izao Iomana ao amin'ny fetim-pirenena izahay. Ianao ry Tompo Andriamanitra ay no hiasa manan-kery ka handrava izay rehetra tsy hankasitrahanao eto amin'ity firenena ity. Ianao no anjaka feno amin'ity nosinay ity ka hanavao ny firenenay. Mifona aminao izahay ho an'ireo tompon'andraikitra rehetra eto amin'ny nosinay. Avela heloka Tompo amin'izao fo ary dia tolory saina endry avy aminao Andriamanitra. Mangataka aminao izahay ho an'ny fiangonanao dia ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara. Isaoranay anao no nampijoroanao izany fiangonana izany eto anivon'ity nosinay ity mba hitondra ny fahazavanao Andriamanitra. Tafio ny herim-panahy avy aminao izahay Tompo. Azonay mijoro ho vavolombelonao mba hanazava ny nosinay. Mangataka izahay ho an'ireo tompon'andraikitra rehetra efa nantsoinao sy novidianao ho amin'ny fitariana izao fiangonanao izao. Ianao Jesosy Kristy no hitaridalana sy hanolo-tsaina azy ireny azony mahatanteraka ny sitraponao. Mangataka izahay ho an'izao fiangonana izao ametrahanao anay. Tsoranay anao ny asa samihafa asainao tanterahanay satria ireny rehetra ireny no mariky ny fahavelomanay fa indrindra mariky ny fahaveloman'ny finoanay. Tompo vonina hatanteraka ny asanao izahay. Mangataka kosa nefa izahay ny rahanao miasa aminay amin'ny alalan'ny fanahy masina dia omeo anay ny enti-manana rehetra amin'ny hery ny fitaovana indrindra ny herim-panahy azonay miatrika ireny asanao ireny dia feno fitiavana ny fonay Tompo azonay manao ny asanao amin'ny fifaliana hatrany. Mangataka aminao izahay ho an'ireo namanay tsy mba afaka miombona aminay amin'izao fanompoam-pivavahanay izao. Izay rehetra tojo olana sy fahasahiranana Tompo, ianao no angatahanay handray an-tanana izany fampanomponao ireny tsirairay avy ireny. Izay rehetra tojo fahoriana kosa, ianao no angatahanay hampahery azy ireny. Izay rehetra ao anatin'ny tsy fahasalamana Tompo, ianao no angatahanay satria ianao ilay Andriamanitra mahagaga mahay manasitrana. Ianao no hanasitrana ireny mpanomponao ireny. Mangataka aminao izahay ho anay tsirairay avy ao anatin'izao fanompoam-pivavahana izao. Ianao no hiara-dalana aminay ao anatin'izao volana vaovao izao, indrindra ao anatin'ity herinandro ity indray. Ambino amin'izay rehetra ataon'ny tananay izahay Tompo, feno fahendrena mandrakariva ny zanakay, tolory saina endry avy aminao Andriamanitra. Tompo,
izay rehetra fantatro fa mahasoso mahatsara ny fiainanay na dia tsy tonoho ny vavakay aza dia ianao no ahatanteraka izany araka ny sitraponao dia ataovy mahay manaiky ny fandaminanao izahay fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatanay ny vavakay sy ombonanay amin'ilay vavaka efa nampianariny anay manao hoe rainay izay ny an-danitra mamasina neny anaranao tonga neny fanjakanao atao aneny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra nomeo anay an'io izay anasazao anay ary mamelany hirokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandraka izay amen. Manantsitra ny fiarabanantsika amin'ny anaran'ny tompo fihavana ho aminareo ny fahasoavany ndreto fanentanana vitsivitsy momba ny asan'ny fiangonana. Amin'ity volana Jona ity dia azo lazanay fa raharan'ny asan'ny fiangonana raha ito amin'ny fitandremana misy antsika. Ny akaiky indrindra amin'izany dia ny herinandro ny fanahy masina izay efa nambara ny mpitantsoratra teo ny antsipiriany amin'ny fampianarana izay horaisintsika amin'ny alalan'ireo mpanompon'Andriamanitra samihafa. Hanomboka amin'ny 9:00 ny fotoana isanisan'ny avy hatramin'ny zoma. Ary amin'io herinandro io efa voatanisa teo ny raharaha iongonantsika eo anivon'ny sodabaritany any amin'ny fonja Antanimora misaotra ireo fanandray anjara amin'ny fanomezana paty ho sakafon'ny voafonja fa mbola manentana antsika ry havana andray anjara bebe kokoa raha efa nanao ianao hatramin'izay dia misaotra mbola navita. Raha mbola tsy nandray anjara mihitsy ianao dia miezafa izao no fotoana ry havana. Ny zoma ho amin'izao dia tonga eto ny mpianakavinona ao anatin'ny sodabaritany mandray vahiny isika amin'ny fampovavahana fanaovam-beloma sy fankasitrahana ny ray aman-dreny président synodaly teo aloha. Misy famahanana olona manodidina ny 700 sakafo atoandro amin'izany. Raha tampoka tonga eto amintsika io ry havana ary tsy maintsy njovina ny fitantarana eo amin'ny fiangonana ho dia manainga antsika hifanometanana arak'izay mety ho tratrantsika. Raha natao ny vinavina hoe 5,000 ariary ny sakafon'olona anankiray rehefa nijerena ny fifanarahana tamin'ireo zanaka ny fiangonana manatalenta amin'ny fandrahoana sakafo dia ny 9,900 ariary no mahavita an'izany. Ho dia manantena ny fiarah-mientana amintsika. Raha iantoka akatsasaky ny sakafon'olona isika dia efa mety. Na hoe nena le desera ihany ao anatin'izay tsy maninona koa. Raha hoy isika hoe ay alao fa raisiko manontolo le izy dia hoy ny perekopa teo hoe Jehovah Andriamanitra mahay manome mihoatra noho izay efa nalohanao. Dia izay ry havana ny amin'ireny asa iongonana ireny. Momba ny fitsangatsanganana misy fanomanana tsy maintsy atao amin'reto asa anankiroa manodidina ny fitsangatsanganana reto. Ny amin'ny fiara iongonana dia mba ho ajaintsika tsara ny fepitoana amin'ny alarobia ho avizao sisiny ny fanomezantsiny ny amin'ny hoe nahoana izay tsy tafiditra ao anatin'ny fiara iongonana. Tena sarotra ny tady fiara iongonana amin'ny alatsinainy pentekosta. Betsaka ny fiangonana izay mitsangatsangana ka dia mifanampy amin'ny firaisan'ny sampany sika ry havana anaja tsara ny fepitoana ny amin'ny fisoratana anarana ny fiara iongonana. Ao anatiny koa ny vondrona fototra laika faraisana anjara amin'ireo varotra tsakotsako sy ny fisotro dia manolotra sakafo antoandro antsika. Mila fanomanana koa izany mba tsy hanavetsatra antsika dia izy no mitsinjo antsika ny vondrona fototra laika ko dia ajao koa ny fandaminana manatona ao amin'ny sekreteram-pandrarahany ivitoeram-pitsaboana isika raha andray anjara amin'izany sakafo homan'ny vondrona fototra laika izany. Fa ity volana Jona ity arak'izay efa tao anatin'ny fivoremben'ny fikambanan'ny dekona sy olona iny volana Mey iny ary nanterina sy namafisina omaly tao anatin'ny fiara-mivavaka ho an'ny asa volana Jona dia hitsidika antsika isan-tokantrano indray ny dekona
amin'ny anjara fiandrasana izay efa nomena azy. Voalohany voalaza teo fa hijeriny lisitra ao an-tokotany ao isika hamantarana ny hoe iza no anarany diakona miandraikitra antsika amin'ny tokantrano misy atsika. Mandeha araka ny laharana alfabeta ny anarany tsirairay misoratra eto amin'ny fiangonana. Ohatra ny hoe Andriamasinoro dia any amin'ny voalohany ianao zany mijery. Raha ny vadinao hoe Rakoto Arsoa, zafady raha sendra anaranao zany, dia any amin'ny rak zany ianao no mijery fa hitanao ihany hoe aya tsy hafa ny mitondra fa ny diakona izay miandraikitra ny vadiko Andriamasinoro ihany no mitondra Rakoto Arsoa. Dia izay no fandehan'io lisitra be dia be ao amin'ny peta-drindrina io ry havana. Mba hanaraka izany isika, misy toromarika hoe raha tsy ao ny anarantsika dia makao amin'ny sekreteram-pandrarana manatona ny voamerany antotanisa isika mba hanaovana ny fanamariana ka azahoana manao ny fandaminana vaovao. Izy io dia misy fiovana kely miohatra amin'izay efa niasana tamin'ny fitsidiana volana febroary ny fitsinjarana isa-tokantrano ny diakona. Noho ny fiovana adresitsika rehefa novanginy ny diakona isika, noho ny fisian'ny fantarana ny fisoratana isan'ny fiangonana mandreo tratra aoriana ka napetraka izany nandritra ny volana aprily. Dia mety tsy le diakona ny andraikitra anao nitsidika anao tamin'ny volana febroary na martsa izany no voasoratra ao fa nisy fanamboarana. Dia izay ny ilaina hoe jereo ao amin'ny peta-drindrina izay fandaminana izay. Inona no tanjon'ny fitsidiana amin'ity volana Jona? Fitsidiana voalohany tamin'iny enim-bolana voalohany iny dia fifankafantarana. Manahoana ny fiainam-panahin'ny zanak'Andriamanitra isa-tokantrano, ny amin'ny batisa, ny amin'ny mahampandray, ny amin'ny fanamasinana, fanambadiana sy ny hafa ankoatr'izay. Ary dia hidina indray any isa-tokantranontsika ny diakona mba hanentana antsika hanamarina ny fiainam-panahintsika sy ny fanorantenantsika manomboka amin'ny batisa. Azo atao batisa ny zaza vao teraka hatramin'ny zoky olona indrindra mbola tsy vita batisa. Io ny fanombohan'ny fiarahantsika amin'ny Jesosy Kristy. Raha mbola misy tsy vitan'izany dia anao taridalana antsika araka ny sitrapon'Andriamanitra ny diakona hanentana antsika. Ny amin'ny katekomena androso amin'ny taom-pianarana vaovao isika dia izany koa no antony hitsidian'ny diakona antsika mba tsy hisy tanora ny fiangonana ka mbola hiatakataka na hiainoaino tsy hanolo-tena amin'izao fotoan-tsarotra ilana fiarovana ara-panahy izao fa hitaona antsika ny diakona mba hanolo-tena ho an'Andriamanitra ho tezaina ao amin'ny katekomena. Raha misy koa ray aman-dreny mbola tsy mpandrefana izany tompo dia antondian'ny diakona izany. Za matahotra fa mpiandrondromory ireo diakona ireo. Ny ankoatr'izay dia ny amin'ny mpandray fanasan'ny tompo amperinasy. Mba hamerina antsika hiaina ny fanekena dia hanentana sy hampahery antsika tsy ho naman'izay miempotra ny diakona amin'ny fitsidiana izay atoly. Indrindra hampatsiahantsika hitadidy ny sampana izay nidirantsika azahoana manohy ny fanompoana ho tafatoetra tsara ao amin'i Jesosy ary ho fitaovana hampandroso ny fiangonana. Farany dia fanamasinana fanambadiana. Sitrapon'Andriamanitra hiantsoana antsika izany ry havana ary fahasoavana ho antsika isa-tokantrano. Ny efa nanamasina ny fanambadiana dia isaorana ny tompo. Ny vao mikasa dia entina mibavaka. Ny tokantrano efa niorina mbola tsy vita fanamasinana fanambadiana no tsy piana manokana eto handroso amin'ny atao hoe fanamasinana fanambadiana amin'ny tokantrano efa niorina. Na efa manana zafiafy azy ianao, tsara indrindra eo anatrehan'Andriamanitra ny mametraka ny fiaina-tokantrano lasa ary ny hoavy eo am-pelantanany tompo. Ilasa ny tokantranonareo mba hisaory fa toa tsy fahasoavanareo manana zanaka zavy zafiafy
amin'izay tokantrano misy azy amin'izay endriky ny fiainana na manahoana na manahoana isaory an'Andriamanitra fa mbola eo nareo amin'izao isaory an'Andriamanitra ary apetrao amin'Andriamanitra ny ho avy ohatra noho ny tamin'ny lasany fahasoavany dia mitaona ao amin'izany ry avany ity fitsidiana volana jona ity misy fempotoana no lazain'ny diakona araky ny toromarika an-taratasy izay natolotra azy ireo omaly dia izany no resahany amintsika ataovy zava-dehibe ny fampandrosoana ireny iray mandreny mpiangonandreny araky ny tenin'i Jesosy manao hoe izay mandray anareo dia mandray ahy izay ry havana ny tsara ho fantatra sy fanentanana mikasika indray ny fiainan'ny fiangonana Andriamanitra ny hitarika antsika amin'ny fanahy masina azahoantsika manatanteraka ny tandrivy antsika voninahitra Andriamanitra raiso amin'ny fankasitrana ary ny tsodranotonona amin'ny anarany ny fahasoavany Jesosy Kristy sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ny hery sy ny firaisana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra hatramin'izao ka ho mandrakizay mandiana eo ambany fahefan'ny tompontsika amen. ho an'Andriamanitra ireriany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina